Espérance, mpanakanto manana ny lazany avy any amin'ny faritra Tamatave any. Anontaniantsika kely izy hoe ahoana ny fahafantaranao an'izany tarika Ny Ainga izany? Ya, Espérance moa izany efa naheno Iainga izany efa ela, mbola ankizikizy izay dia efa naheno an'izany hoe tarika Iainga izany. Ny Ainga anisan'ny mpanakanto kalaza indrindra eto Madagasikara, mpanakanto manana ny maha izy azy ary tena mahay mihira, mahafehy ny gadon-kira Country. Country, dia tena zay koa anisan'le mpankafy ka. Hihira aty amin'ny festival Somaroho ny tarika Ny Ainga androany. Inona mba hira eritreretinao ataony eo? Hira eritreretiko ataon'ny Ainga? Ahoana moa le ray iny e? Azonao atao kely? Tsy haiko na mety zany androany na tsy mety a, fa zany zany le sipa le Tantano ny lalako Tompo, tantano ny ampitso.